Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalypsy toko faha-21 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina, dia Jerosalema vaovao, nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo ny ao amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalypsy toko faha-21 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina, dia Jerosalema vaovao, nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo ny ao amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Aleloia! Ny fifaliana lehibe indray ary raha sy ny Baba-malala no hihaona amintsika amin'izao fotoanana izao an! Dia faly be indray ny tenako an, mihaona aminao eto androany an! Dia manonona ny fiadanan'ny Tompo an ho amintsika tsirairay avy isan-tokantrano isam-batan'olona izay tratrantso eto amin'ity androany ity dia ny tanan'Andriamanitra mahery indray anie hikasika antsika rehetra rehetra, hampahery antsika tsirairay avy any an-tokantrano any dia mirary koa raha mirary an, antsika rehetra izay mandray an'izao fandaharana izao dia ny fiadanan'ny Tompo anie hanapaka any anaty tokantranonareo an! Dia ny fahasoavany an, hirotsaka ao anatin'ny tokantranonareo an, tsirairay avy. Dia misaotra anareo an, mifidy hiaraka aminay an, eto amin'ny Aky Radio an, anatin'izao fandaharana izao indray amin'ity androany ity. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra ny amin'ny fahafahantsika mbola mihaona eto indray. Haleloia! Tahian'i Jesosy an, isika mianakavy. Andao aloha isika hivavaka aloha isika. Mialohan'ny zavatra rehetra tonga dia fanontaniana apetrako aminareo. Omaly tsika niverina nanomboka indray taorian'ny reprise taorian'ny omaly tsika nanao reprise taorian'ny vacances iray volana, nisy zavatra ngeza be adinontsika omaly, iza no mahatadidy an'izay an? Zavatra izay nisy zavatra adinontsika omaly, zavatra fanaontsika nefa adino izy omaly. Alléluia. Soraty eo ary inona ny zavatra tadidinay adinontsika omaly fa andao aloha tsika tonga dia hivavaka hametraka ny fotoana am-pelatanan'Andriamanitra. Alléluia. Ka andao an. Tonga dia ampandrosoantsika ny anabavintsika, ny anabavintsika Nambinina, izy no hivavaka hametraka ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra amin'ity androany ity. Nambinina, anao ny fitenenana. Dia mbola faly manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra tsirairay avy indray amin'izao vavaka fiambenana alina izao an! Tahin'i Jesosy an Pasteur dia tahin'i Jesosy ny ankohonany Pasteur dia tahin'i Jesosy ihany koa antsika rehetra rehetra sy ny ankohonantsika ary izay rehetra tonga sy mbola hanaraka an'izao vavaka izao ihany koa. Hiary hivavaka ary isika rehetra. Ry Andriamanitra Rainay o, mbola velom-pisaorana Anao indray izahay amin'izao fotoana izao. Mbola misaotra sy mankasitraka ny amin'ny fitondrana sy ny amin'ny fitantananao ny fiainanay tsirairay avy androany. Tonga eto izahay amin'izao fotoana izao, Jehovah Andriamanitra dia iray fo, iray saina, iray aina noho ny amin'ny fitiavanao sy noho ny amin'ny famindram-ponao, satria mbola fitiavana sy famindram-ponao no mbola nahatafavory anay sy mbola nahatonga anay eto indray. Ary faly izahay hametraka ny fotoana izay hiarahanay eto indray androany, Jehovah Andriamanitra o. Voalohany dia kasiho ny fonay tsirairay avy, ary ihany koa ireo izay rehetra ho ampiasainao indray hitondra ny teny, hitondra ny fanazavana ary hitondra ny vavaka, Jesosy a. Ny teny rehetra izay mivoaka eto dia ho teny marina avy aminao izany, Jesosy malala o. Ianao hitahy ary hitsodrano ny teny mba ho teny misy aina, mba ho teny velona. Ka hahakasika ny fon'ny olona tsirairay avy izay tonga eto amin'izao fotoana izao sy izay mbola hanaraka an'izao fandaharana izao Jesosy a, dia aiza misy avelanao hiala maina Jesosy a. Sokafy ny taovam-pandrenesanay ary ihany koa ny masonay Jesosy a, mba tena hahita ny fahatsaranao izahay tsirairay avy ary hahita ny voninahitrao ihany koa Jesosy a. Ary n'inon'inona ihany koa Jesosy mety tsy fetezana any anatinay tsirairay avy dia ao ny teninao hanambara, hanafaka, hanaisotra an'izay rehetra mety mbola tsy araky ny sitraponao. Amboary izay amin'ny alalan'ny teninao Jesosy a! Diovy izay amin'ny alalan'ny teninao ary atsangano ihany koa izay amin'ny alalan'ny teninao Jesosy malala. Omeo fo madio izay, omeo fo tony, omeo toe-tsaina araka ny sitraponao Jesosy malala. Mety betsaka ny zavatra izay tsy araka ny sitraponao nataonay androany, koa angatahanay famelana avy aminao Jesosy malala o, raha hiditra ao anatin'izao kianja fiderana izao izahay dia tena hoe ho madio hiseho eo anatrehanao Jesosy malala dia tena hoe mankasitraka indrindra Jesosy a fa Ianao ilay Ray mpamindra fo, Ianao ilay Ray mpamela heloka ary kasiho ny teny ho ento ny teny mba hambabo olona maro indray Jesosy malala mba ho maro ny ho voakasiky ny teny mba ho maro ny harato izay hatsipy indray androany ka hahazo vokatra be izany Jesosy malala ô. Dia mankasitraka ny amin'izao fotoana izao sy ny amin'izay rehetra nomenao anay, ny amin'ny fandaharana ihany koa Jesosy dia mbola isaoranay Anao manokana raha tafavory eto izay dia tsy hiala maina na dia ny torimasonay izay afoy amin'izao fotoana izao ary dia ho soloinao zava-tsoa izany Jesosy a. Dia mankasitraka indrindra dia voninahitra ho Anao irery ihany. Misandrata foana Andriamanitra ô. Amen. Aleloia, misaotra indrindra ny ranabavy Nambinina tsika tao anatin'izay vavaka mamy be izay dia Jesosy anie hamaly fitia anao dia mitomboa sy azo fahasoavana hatrany hatrany. Misaotra anareo nampatsiahy, omaly an adinontsika ny tso-drano, izay zavatra tena ngeza be ary tsy tokony ho adinontsika isan'andro isan'andro ny mifampitso-drano ka dia raiso ary ny tso-drano. Tononiko aminareo aloha ny tso-drano dia avy eo tsika hifampiarahaba ao anatin'izay. Ao amin'ny Salamo faharoapolo andininy fahafito sy fahavalo no tso-dranontsika amin'ity androany ity. Salamo faharoapolo andininy fahafito sy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ny sasany mitoky amin'ny kalesy, ary ny sasany amin'ny soavaly. Fa raha izay kosa dia ny anaran'i Jehovah Andriamanitray no hoderainay. Ireo dia reraka sady lavo, fa izay kosa efa mitsangana sy mijoro. Haleloia. Amen. Raha Jehovah no itokianao an, raha Jeho, raha ilay Jehovah Andriamanitray koa no itokianao androany, dia tsy ho reraka sy lavo ianao fa hitsangana sy hijoro kosa handresy amin'ny anaran'i Jesosy. Ka dia tahin'ny Tompo an, isika rehetra rehetra. Ndao ary hifampiarahaba tsika, tahin'i Jesosy aza isika Patitria, France, Hortensine, Koety, Nathalie Marie Charline, Madagasikara, Merisoa Anjana, Arabie Saoudite, Terry Karak, France, Kadaka Malala, France, Albert Sava, Koety, Asan'ny Apostoly, Madagasikara, dia tahin'i Jesosy, Jesosy Mpandresy, Madagasikara, Marina Tiana, Canada. Tonga soa ihany koa. Lina, Artisanat de Madagascar, France, Mira Randriamalala, Allemagne, Tsina Amboaramielina, France, Iama, Koety, Mampionona, France, Eric Rack, France, Haja Skabatichi, France, efa noteneniko teo. Dia tahin'i Jesosy Tojo, Allemagne. Tahin'i Jesosy Marie Jo, Etats-Unis. Hanitra Clarisse, Madagasikara. Vercellina, France. Kekely Andrianasolo, Madagasikara. Niaina Mahinsoa, Italie. Tahin'i Jesosy Nashimi Koety, Mamy, dia tonga soa ihany koa i Kadaka Malala efa noteneniko teo. Haingo Irina Rodriguez, Arabie Saoudite, Razanasoa Sylvie, Koety, Soameva, France, Eliana Miarinena, Madagasikara. Tahin'i Jesosy an, isika mianakavy tonga soa daholo dia mahareta hatramin'ny farany an, isika rehetra rehetra. Aleloia. Ndao ary isika aloha hanao hira. Hanao hira tsika. Atolotra am-pitiavana be antsika ity hira ity an. Dia ao anatin'ity hira ity ianao afaka mijoro vavolombelona. Inona no zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao? Tahian'i Jesosy ihany koa Noromalala Seheno an. Io tafiditra io Noromalala Seheno Madagasikara. Tonga soa. Za hijoro vavolombelona fa tsy teneniko androany ny zavatra nitranga androany hariva teo teo amin'ny fiainako an. Fa miandry kely rafakampitso aloha vao tena hi-confirmer tsara an'le tena zavatra tena hoe eo aho vao tena hijoro vavolombelona mihitsy hoe ity le ta- ka amin'ny raha amin'ny alarobia za an, aminà zany mijoro vavolombelona misy zavatra ngeza be nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainako fa amin'ny alarobia, aleloia, vao hijoroako vavolombelona hitenenako anareo hoe ity le izy, aleloia. Dia aleo zany amin'ny larobia ny ahy vao teneniko fa teneniko foana mihitsy hoe tahian'ny Tompo aho androany. Haleloia. Anjaranareo indray izao. Inona no azonareo anomezam-boninahitra an'Andriamanitra androany? Tsy hita pesipesenina ary ny tombam-bidin'izany izany fijoroana vavolombelona sy ny soa azo avy amin'izany fijoroana vavolombelona izany fa ny fijoroana vavolombelona fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Ary ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra dia mbola mandrisika an'Andriamanitra indray mbola hanao. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Izay manome voninahitra Ahy dia hotafiako voninahitra. Raha androany izany ianao mijoro vavolombelona, dia iny indray takany ohatran'ny hoe solika iray mampihodina ny milina. Haleloia! Mampihodina an'ilay milina. Raha misy izany ohatra hoe fanamboarana fahasoavana, dia iny indray no mampihodina an'ilay, ilay androany izany, androany izany ianao ohatra hoe mandrotsaka solika hampihodina an'ilay milina ahafahanao hamokatra fahasoavana, hitantara fahasoavana be indray rahampitso ao amin'ny fiainanao. Izany no maha zava-dehibe ny mijoro vavolombelona. Raha mijoro vavolombelona ianao androany an, aleloia, dia amin'ny jeudi. Amin'ny jeudi fa tsy raha amin'ny an. Dia dia hijoro vavolombelona aminareo za amin'ny jeudi amin'izay zavatra izay. Koa dia tahin'ny Tompo ary tsika rehetra. Anjaranao izao, soraty ny fijoroana vavolombelona, inona no nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao an? Alefako amintsika aloha ity hira ity, ity hira ity dia hira nataontsika 3 taona lasa androany, haleloia! 3 taona lasa androany an, ity hira mahafinaritra be misy antsika mianakavy ato amin'ny groupe izay maharesy ity, haleloia! 3 taona androany izy ity satria tamin'ny 3 septembre 2022 no navoaka izy ity an, dia tamin'ny 3 dia menoa finaritra daholo ary an! Isika rehetra rehetra. Alefako ary ity hira ity dia samia tsika rehetra mihaino avokoa. Dia aorianan'izany tsika no mijoro vavolombelona raha misy zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Menoa finaritra daholo ary. Tsy fanatranana nandresy lahatra ahy amin'ity fiangonana ity. Tsy fahagagana no nanosika ahy hizotra amin'ity lalana ity. Tsy nafafy teny an-dalana. Raha hoetsahin'ireo mpandeha. Finoana voasetriny ahy. Rehefa tsy ho soa. Tsy fanasitranana nandresy lahatra ahy amin'ity fiangonana ity. Tsy fahagagana no manosika ahy hizotra amin'ity lalana ity. Fanira, fanira, mitsiky fanahy. Fanira, fanira, mitsiky fanahy. Na etsy ambony na havia, na ny fanantenana ny oliva, dia mbola manantena anao aho. Na dia ho foana ny vara-matsokatra, tsy misy intsony voaloboka, dia mbola miandry anao aho. Hey, mandalo ny ady, nisy namana efa nandao, izay nampitranondrika, nampilatsaka ny ranomaso. Kanefa Jehovah, hamafisiko intsony e, ny voady izay nataoko teo anatrehanao fony vao resy lahatra aho. Fa n'inon'inona miseho dia tsy hiala fa hifikitra aminao foana ny zanakao. Aleloia! Iza avy izy no mahita ohatran'ny mampino hoe ohatran'ny efa ela be ilay izy aho vao telo vol- vao 3 taona fotsiny. Za koa ohatran'ny nandinika an'izay rehefa nanoratra mampino hoe hay tokoa moa izany vao 3 taona fotsiny nefa ohatran'ny efa ela ihany na inona na inona nanakoako teto an! Fa tsara Jesosy. Mbola tsy afenina antsika fa 3 taona iny izay nihaino an! Fa tsy haiko nareo na ohatranà fa tena mbola tsy mety leo an'iny hira iny mihitsy ary aho tena mahavariana. Tsy mety leo sady le mahita antsika mianakavy dia tena mahafinaritra. Dia irariana ny hahatongavan'ny clip manaraka. Tahian'i Jesosy antsika rehetra. Zao tsika maka fijoroana vavolombelona. Misaotra anareo sahady nanoratra, nanaiky hanome voninahitra an'Andriamanitra tao anatin'izany fijoroana vavolombelona izany. Aleloia. Berthe ça va? Misaotra an'Andriamanitra velon'aina soamantsara sady salama any Menakavy feno fiarovany nandritra ny tontolo andro nafahana tonga eto amin'ny fandaharana Deraiko Jesosy Malala Amen hoy Berthe ça va? Haleloia. Mankasitraka an'i Nambinà a! Mino aho fa efa nisaotra an'i Nambinà teo tamin'ny vavaka amany aho. Jesosy hamaly fitia anao. Ho marina tena hoe isaorana Andriamanitra nandamina ny tontolo andro ka ry nampahery ahy androany. Aleloia. Amen. Misaotra Jesosy mbola nomenao tombon'andro androany fa nilamina tsara ny tontolo androko androany feno fiarovana. Amen. Hoy Melisoa Beanjana. Ary rehefa ny antitra indray izao tsika amin'io clip io. Ny tontolo androko androany io Tojo an, dia isaorako an'i Jesosy fa gaga be za androany tamin'ny 9 maraina fa tapaka ny ranonay tato. Tsy mbola nisy an'izany hoe hatramin'ny nipetrahako tato, tato amin'ity trano ity. Dia tsy gaga za fa hozy aho hoe andeha eo ihany io. Nanazana tsy nandeha, nanazana tsy nandeha fa efa tamin'ny 10 mahery. Dia lasa amin'izay ny saiko hoe raha tena tsy nandeha tokoa io rano io dia ahoana no ataoko fa tsisy rano réserve. Hisasana sy hiborosy nify sy ny sisa Nefa za efa andeha hiasa ny atoandro androany, atoandro androany. Loza hoa ty dia tonga dia nandohalika nivavaka haingana sady nanao délivrance ny sakantsakany dia afaka 5 minitra teo angamba tonga dia nitrona indray izay nitrona indray izay le tuyau dia niverina nandeha le rano. Aleloia! Faly be aho fa afaka nisasana sy ny sisa dia tonga ara-potoana tsara tany am-piasana. Aleloia! Tsara Jesosy! Aleloia! Hoy koa Daniela, Misaotra an'Andriamanitra fa mbola nomeny tombon'andro fahavelomana ary feno fiarovan'ny Tompo sy fitahiana izay mianakavy kely. Fa tsara ny Tompo, voninahitra ho Azy irery ihany. Aleloia! Amen! Hoy Ranabavy Yam manao hoe, Aleloia! Voninahitra ho an'Andriamanitra fa tonga sady ny karama. Aleloia! Tena hoe bonheur be mihitsy, tsy nampoiziko. Misaotra an'i Jesosy koa fa nitantaniny ny tontolo androko feno fahasalamana, mahita fitia foana amin'izay atao, hatramin'ny ankohonana feno fahasalamana. Aleloia! Amen! Aleloia! Hoy Lina hoe, Aleloia! Misaotra an'Andriamanitra lehibe aho fa nisy taratasy noheveriko fa hadinoko nandefa azy tany amin'ny assurance santé anay, dia nefa nilany vaniny io ho entina amin'ny rendez-vous anay rahampitso. Niantso aho teo dia hay ilay izy efa voarain-dry zareo fa tena tsy tsaroako, dia mbola ho alefany amiko indray. Tena nikasihan'ny Fanahy Masina ilay olona nanampy sy nanaiky ny handefa ilay izy aty amiko. Aleloia! Dia misaotra azy koa fa dia nilamina ny asako. Vita indray ny tontolo andron'ny ankizy tany am-piasana, tany am-pianarana, dia tafavoana soa ato an-trano indray izay mianakavy kely. Deraina an'i Jesosy an! Voninahitra ho Azy irery ihany. Amen! Aleloia! Hoy i Vercelina hoe, Voninahitra an'Andriamanitra fa hery avy Aminy mampahery ary mbola mino fahasalamana feno daholo izay, eny isika rehetra. Aleloia! Aleloia! Hoy Rahavavy Mamy hoe, Ary mankasitraka ny nambinina ahy izy. Aleloia, deraina an'i Jesosy fa dia nilamina tsara ny asa aman-draharaha rehetra, hoy Ingrid Rodriguez. Misaotra an'i Jesosy nanome hery sy tanjaka ary fahasalamana ho anay mianakavy kely androany. Aleloia, Amen. Dia mbola miandry anao zahay, hoy Tsiry Amboaramelona. Aleloia. Fahatsiarovana mipetraka mandrakizay hozy izy Lina. Misaotra an'Andriamanitra hoy Kataka fa nomeny tontolo andro mahafinaritra androany. Zany Jesosy fa niantso an'ny patron ny zanako Fabio, voaray miasa izy manomboka amin'ny lundi ho avy io. Voninahitra ho anao rery ihany Andriamanitra be fitiavana. Tsara Jesosy. Haleloia. Tsisy isaorana Lina. Tontolo androko androany hoy ny ranabavy Mamy a. Isaorako an'Andriamanitra fa nilamina tsara nandalo tsy fahasalamana zany nandritra ny Nandritra ny 3 andro angambany izay fa androany tena salama tsara misaotra Jesosy malala haleloia Amen Miama koa ny tsy leo Marie Jo koa tena mahita hoe tsara iny Hoy ry malala sy heno hoe deraiko Jesosy an noho ny fitiavany ka nazahoany nazahoana tombon'androm-pahavelomana anio Mizotra ny tsara ny andro androany afaka manaraka izao fotoam-pivavahana izao ihany koa Misaotra Jesosy fa tia anay ianao Amen. Haleloia. Deraiko Jesosy a, malala aho fa vita soamantsara ny réparation nampitaitaina be momba ny tranoko ary vita soa koa ny téléphone-ko izay nanakorontana be ny saiko mihitsy fa saika tsy afaka nandefa ny toriteniko izay atao rahampitso aho. Tena tsy nahatanteraka ny fikasany ny devoly. Haleloia. Tsara Jesosy. Haleloia. Mahafinaritra be daholo ny fijoroana vavolombelonareo. Hoy Erika hoe, Aleo dia raikitra Jesosy fa mbola nomeny tombon'andro izay mianakavy kely sady narovany izay mianakavy kely. Aleloia. Amen. Aleloia o Hortensine, misaotra Jesosy fa mbola afaka manaraka vavaka fiambenana. Mbola nomeny fahasalamana sy hery sy tanjaka izay mianakavy ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Haleloia. Amen. Zay no ela. Aleloia. Zay no ela fa dia andao tsika hiverina. Tsy hiverina fa andao tsika hihaino tenin'Andriamanitra amin'izay fa tonga ny fotoana. Raiso ary ny baibolinao an, tonga dia ampandrosotsika avy hatrany an, ampampitsika kadaka hitondra antsika anatin'ny tenin'Andriamanitra. Misaotra anareo rehetra tamin'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra an, Jesosy hamaly fitia anareo an, dia mbola hanao mihoatra indray anie Izy an, ahafahanareo hanome voninahitra Azy an, rahampitso. Tahin'i Jesosy ary kadaka hanao ny fitenenana. Tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra dia tahin'i Jesosy a Pasitera mianakavy a dia voalohan'ny teniko indrindra ry havana dia miarahaba antsika tsirairay avy ny tenako a nandritry ny izay iray volana tsy nihaona antsika izay ry havana tena hoe mino za fa samby nahazo a fialan-tsasatra mahafinaritra niaraka tamin'ny fahasoavan'Andriamanitra daholo tsika tsirairay avy a dia miarahaba koa izany Pasitera mianakavy a. Nandritry ny izay fialan-tsasatra izay dia Jesosy anie homba sy tantinareo mianakavy hatrany Pasitera a, dia indrindra ny asan'Andriamanitra izay ataonareo mivady hatrany a. Dia tahin'i Jesosy. Dia hiaraka hamaky ny tenin'Andriamanitra ary tsika ry havana. Dia ny tenin'Andriamanitra izay hozaraiko amintsika ry havana dia ho hitantsika ao amin'ny Samoela faharoa, toko faha-22, andininy faha-47 ka hatramin'ny faha-51. Samoela faharoa, toko faha-22, andininy faha-47 ka hatramin'ny faha-51. Rehefa hitantsika izany ry hava-malala dia hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy, sora-mandry eo ambony, fisaorana nataon'i Davida noho ny nandreseny ny fahavalony rehetra. Velona Jehovah, isaorana anie ny vatolampiko, asandratra anie ny Andriamanitry ny vatolampy famonjena ahy, dia Andriamanitra izay manao famaliana ho ahy, mampanaiky ny firenena ahy, dia ilay mitondra ahy ho afaka amin'ny fahavaloko, eny, manandratra ahy ho ambonin'izay mitsangana hanohitra ahy Ianao, ary mamonjy ahy amin'ny olon-dozabe. Koa izany no hiderako Anao eny amin'ny firenena samihafa, Jehovah ô, sy hankalazako ny anaranao. Manao famonjen-dehibe ho an'ny mpanjaka voatendriny Izy, ary mamindra fo amin'izay voahosony, dia amin'i Davida sy ny taranany mandrakizay. Amena. Izany tenin'Andriamanitra izany indray ry havana no ifampaherezantsika amin'ity hariva ity ry hava-malala. Tenin'Andriamanitra eto moa ry hava-malala dia fisaorana izay nataon'i Davida ry havana. Davida ry havana dia tena novonjen'Andriamanitra izy. Tena nandalo fotoana sarotra izy an! Tena nisy fotoana nandalo azy ny didin'ny fahafatesana izy saingy namonjy nanavotra azy, nanafaka azy Andriamanitra. Amen! Tena resy lahatra Davida fa velona ny Andriamanitra. Ary misy lesona anankitelo mihitsy ny azo tsoahantsika eto ry havana dia velona Andriamanitra. Ny velona manko ry hava-malala dia zavatra mihesika, zavatra miasa, manatanteraka. Ka io Andriamanitsika io ry hava-malala dia tena Andriamanitra manatanteraka io. Ary tena resy lahatra mihitsy Davida eto fa tena niasa taminy Andriamanitra ry havana. Tena nanavotra azy Andriamanitra. Ambarany eto ry hava-malala dia tena hoe mpanavotra io Andriamanitra io ary tena mpiaro io ary tena velona io Andriamanitra io. Amen. Ary velona io Andriamanitra io hatramin'izao dia mbola velona io foana Andriamanitsika io. Mety hoe kivikivy ianao indraindray raha misy zavatra angatahanao dia tsy azonao ry havana. Mety hoe misy zavatra tena hoe tena hoe zavatra ilainao teo amin'ny fiainanao dia nangatahanao amin'Andriamanitra dia tsy nivaly dia milaza ianao fa tsisy Andriamanitra. Ry hava-malala, tena misy io Andriamanitsika io ary Andriamanitra mihaino io Andriamanitsika io, tena miasa mangingina io Andriamanitsika io. Mety hoe tsy nomeny anao ny zavatra nangatahiny anao satria mety mi-reserve zavatra hafa ho tsaratsara kokoa noho izany Andriamanitsika. Amen! Fa Andriamanitra tena velona io vavantsika io ary tena ny fahavelomany dia tena aporofoiny mihitsy amin'ny alalan'ny teniny ary eo akaiky anao foana izy, tsy lavitra anao izy, mahita anao io Andriamanitra io, na amin'ny fahasahirananao io aza, na amin'ny zavatra mahazo anao io aza dia eo foana Andriamanitra mahita anao, matokia azy fa tena miasa izy ary tena mahafaka miresaka aminy tsika fa tena mihaino izy, fa tena velona io Andriamanitsika io, amen. Ary tena amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny teniny no afaka hiresahantsika amin'Andriamanitra fa mihaino antsika Izy. Amen. Davida tena resy lahatra izy ry havana. Tena resy lahatra izy fa tena niasa teo aminy Andriamanitra. Ary tena nahatsiaro Davida fa tena velona io Andriamanitra io. Nomeny fanahy isika manolo-tsaina Andriamanitra antsika io ry havana. Ary afaka anontaniantsika mihitsy io Andriamanitsika io, tena mihaino Izy. Amen. Indray mandeha za ry hava-malala dia za koa mba anisan'ny indraindray mba mangata-bavaka ry havana fa misy tsy azoko ilay vavaka satria misy zavatra efa nomanin'Andriamanitra ahy ry havana. Mety misy zavatra tsaratsara nomen'Andriamanitra ahy ankoatran'izay zavatra nangatahiko. Dia indray mandeha izay ry havana nisy olana ny tomobilanay tena tsy nivoha ny kapoan'ny tomobilanay ry havana. Tanatin'ny herinandro aho ramoseko sy ny zanako tena tena miasa atoandro miasa hariva mihitsy ry zareo manokatra an'ilay kapoa ry havana. Tsy mety nivoha nandritry ny herinandro ry hava-malala. Indray mandeha ry hava-malala nandao tamin'ny garazy tsy mety misokatra. Tonga ny 10 andro Angamba tena tsy haiko efa presque eo amin'ny tapa-bolana eo ry hava-malala tena tsy nivoha ry havana dia indray mandeha za ry hava-malala mba tonga saina za ry havana tena tsy tanaty eritreritrako mihitsy izany ry hava-malala fa amiko dia hoe mety mivoha foana io indray andro any dia nefa ry havana tena nijaly zareo tena tsy mety nisokatra nefa ny ao daholo ny verifiena ny zavatra rehetra rehetra dia. Dia mandeha za ry havana tena alohan'ny handeha hiasa za dia nandeha nanantona io tômôbila anay io ry hava-malala dia nivavaka za ry havana tena nangatahako amin'ny anaran'i Jesosy mivoha io tômôbila io, izy io misokatra io pont-ny, ny capot-n'io tômôbila io. Dia niteny tamin'ny zanako za ry hava-malala rehefa nanatitra anay izy handeha hiasa dia niteny za hoe ndana mody a, rehefa vao tonga anao an-trano hozy za dia sokafy io capot-n'ny tômôbila io. Dia za moa ry havana rehefa miasa, rehefa miasa za dia za irery no miasa. Dia nivavaka za ry havana. Andriamanitra ô, za tena nampanantena ny zanako aho ary niteny tamin'ny zanako za hoe amin'ny anaran'i Jesosy aho misokatra io fa ndana mody. Tena niteny tamin'ny zanako za ry havana. Dia tonga tokoa zanako rehefa naka anah rehefa nirava niasa za dia niteny izy hoe sokatra ilay capot mama. Aleloia deraina Jesosy mahay zavatra tena velona io Andriamanitsika io ry havana. Tena amin'ny zavatra taitra ry havana nentina tamin'ny garazy tsy nisokatra. Dia mandritry ny herinandro zareo fa tsy ho presque tapa-bolana mihitsy aza ny asan-jareo tsy mety misokatra fa ny vavaka izay nataoko amin'Andriamanitra ry havana mihaino, mihaino ahy mpanompony Andriamanitra ry hava-malala. Amen. Tena mihaino ary tena velona io Andriamanitsika io. Mahatokisa an'Andriamanitra ry havana. Aza kivy ianao raha hoe misy zavatra nangatahinao ka tsy azonao fa mety misy zavatra reserven'Andriamanitra aminao foana tsaratsara kokoa ny zavatra nangatahinao ry havana. Fa tena misy zavatra tena mahamaika anao amin'ny fiainanao fa Andriamanitra ry hava-malala eo Izy mihaino Izy, miasa mangingina io Andriamanitsika io fa mihaino ary tena manampy antsika io ry havana, tena manampy antsika io Andriamanitsika io ry havana fa tena Andriamanitra velona io ivavahantsika io ry havana malala. Amen. Lesona faharoa hijerevantsika amin'ny tenin'Andriamanitra ry hava-malala dia vatolampiko Jehovah. Ny vatolampy manko ry hava-malala dia fiarovana, fiarovana tena mafy antoka. Ny olona tamin'izany fotoana izany ry hava-malala taloha dia rehefa misy fiadiana na hoe fitifirana ohatr'izany dia ao amin'ny vatolampy zareo no miafina. Izany hoe vatolampin'ny famonjena. Tena hoe zavatra tena hoe fiarovana, tena fiarovana tena matanjaka. Amen. Eto Davida ry havana tsy niteny izy hoe tsy ny miaramila no teneniny miaro azy an, fa na ny fitaovam-piadiana nananany fa ny vatolampy ny Jehovah ry havana. Tena fantany Davida, eto Davida ry havana dia tena niteny hoe vatolampiko Jehovah. Tsika manko ry havana, tsika zanak'olombelona dia tena maro samihafa misy ny vatolampintsika ry havana, misy manana vatolampy tsy ny vatolampin'ny sampy, ô ry havako, manàna vatolampin'i Jehovah ry hava-malala. Ny vatolampin'i Jehovah ihany ry hava-malala ny azo antoka, fiarovana tena mafy, azo antoka ry havana. Davida ry havana tanatin'ny 40 taona izy no nitondra tena mandry ny taniny satria manana vatolampin'i Jehovah izy ry hava-malala. Io ihany ny vatolampiny ry havana, amen! Io ny famonjena tena mafy, tena azo antoka ry havana, amen! Jehovah ihany ny famonjena antsika ry havana. Be dia be tokoa ry hava-malala ny olona manana zavatra ataony vatolampy a! Ao ny manao ny ny sampy, maro ry havana fa tadidio ry hava-malala fa ny vatolampin'Andriamanitra ihany ry hava-malala no mahavonjy antsika ny fiarovana tena azo antoka. Amen! Mino za ry hava-malala fa manomboka androany tsika ry hava-malala dia tena tena hialoka amin'ny vatolampin'i Jehovah ry havana fa io ihany ny vatolampy mahavonjy ary tena fiarovana tena fiarovana mafy azo antoka ry hava-malala amen tsy ny dokotera dokotera ry hava-malala fitaovana foana ry havana fa ny vatolampintsika ry havana tsy ny olona ry hava-malala fa ny vatolampintsika ry hava-malala dia ny Andriamanitsika ihany amen. Ny lesona fahatelo izay raisintsika indray ry hava-malala dia asandratra ny Andriamanitry ny vatolampin'ny famonjena ry havana. Tena velona, nahita fahaveloman'Andriamanitra isika ry havana, nahita fiarovana teo amin'ny Andriamanitra isika ny vatolampy ry hava-malala. Andao indray isika ry hava-malala dia hanandratra an'io Ray Andriamanitsika io ry havana fa tena mendrika an'izany io ry hava-malala. Tena mendrika an'izany, tena hoe, tena hoe andao tena asandratra io, andao deraina, andao tena hoe atao ambony io Andriamanitsika io ry hava-malala, fa tena mendrika an'izany tokoa ny Andriamanitsika ry havana, fa Izy irery ihany ry hava-malala no mendrika asandratsika ny voninahitra, Amen. Tsara io Andriamanitsika io ry havana. Aza maka ny voninahitr'Andriamanitra ry havana. Andao tena hoe asandratsika amin'ny fijoroana vavolombelona io Andriamanitsika io. Andao tena hoe omentsika, ho deraintsika, omentsika voninahitra io Andriamanitsika io ry hava-malala. Amen. Fa tena Andriamanitra, tena Andriamanitra velona io, Andriamanitra miaro io, tena Andriamanitry ny vatolampy izay tena famonjena io Andriamanitsika io ry hava-malala. Ka mino za ry hava-malala fa manomboka izao tsika dia tena hoe andeha hanandratra ny anaran'ny ny Ray, andeha hanandratra ny anaran'ny Andriamanitsika io ry hava-malala. Andeha tena hoe andeha ataontsika tena vatolampy a, vatolampy tena hiarovantsika, vatolampy tena hoe hialofantsika io Andriamanitsika io ry havana. Ary tena hoe Andriamanitra velona io ry hava-malala. Amen. Tsika zanak'Andriamanitra ry havana mino za fa tena hoe manomboka amin'izao maheno ny tenin'Andriamanitra izao tsika na dia tena hoe hanandratra ny anaran'io Andriamanitsika io fa tena mendrika ho deraina io Andriamanitsika io ry havana. Tena Andriamanitra tena Andriamanitra mihaino io, mihaino antsika foana io ary tena Andriamanitra velona io, velona hatramin'izay io Andriamanitra io ka hatramin'izao hivavahana hatramin'izao ry hava-malala dia mbola velona io Andriamanitsika io. Amen. Hoy i Paoly manao hoe. Ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao hay. Tena ny fahasoavan'Andriamanitra tokoa no nahatonga an'izao antsika ry hava-malala. Ka manomboka izao tsika ry hava-malala dia andao tsika tena hoe hanandratra, tena hoe ataontsika ho velona ny Andriamanitsika io ry havana. Ary tena hoe hiaro, tena hoe hialofantsika io vatolampin'ny famonjena io ry havana satria Andriamanitra ry hava-malala dia tena fiarovana, famonjena ary tena velona ry hava-malala. Amen. Mino za ry Hava-malala fa izany teny nentiko tamintsika izany ry Hava-malala dia tena nahatonga namelombelona ny ara-panahintsika ry Hava-malala. Koa antsika izay maheno ny tenin'Andriamanitra eto ry Hava-malala dia tena andao tsika tena hoe hanandratra ny anaran'io Andriamanitsika io ry havana fa tena mendrika hajaina io Andriamanitsika io ry Hava-malala. Mendrika hasandratra io, mendrika omentsika voninahitra io satria Andriamanitra be fitiavana, Andriamanitra mihaino antsika foana, Andriamanitra tena mpiaro ary Izy irery ihany no mahafaka miaro antsika, mamonjy antsika amin'ny fiainana, amin'ny fiainantsika rehetra ry havana. Ho tahiana anie izany teny izany ka hahatsoa ka hahasoa antsika tsirairay avy. Aleloia. Amen. Mankasitraka indrindra Pasitera nanome fitenenana. Aleloia, mankasitraka indrindra anao ianao tena isaorana ranabavy Kadaka fa dia tena hoe mampahery be le toriteny sady miampy fijoroana vavolombelona mahafinaritra be dia Jesosy anie hamaly fitia anao an, dia mitombo hosotra sy fahasoavana hatrany, mahereza foana foana amin'ny asan'ny Tompo ranabavy Kadaka, misaotra antsika rehetra koa mankasitraka azy fa mampahery azy ny fankasitrahana izay ataontsika sady miarahaba an-dRanorosoa Olga Dia haingo Nirina Andrianasolo, izay mbola tsy niarahabaiko teo tamintsika rehetra rehetra izao angamba, 100 dollars koa tahin'i Jesosy. Tonga soa tsika mianakavy. Aleloia. Samoela faharoa toko faharoa 22. Izay nitantaran'i Davida an'Andriamanitra. Ny fiarovany, ny famonjeny, ny fampandreseny. Izany no nitantaran'i Davida anatin'io Salamo faharoa, Samoela faharoa toko faha-22. Ny Solomona dia hira fisaorana nataon'i Davida noho ny nandreseny ny fahavalony rehetra. Io mbola averin'i Davida iny any amin'ny Salamo faha-18. Raha te hamaky izany nareo an, io Samoela faharoa toko faha-22 io dia averina ihany io any amin'ny Salamo faha-18. Ka ilay andininy faha-47 ka hatramin'ny faha-51 no vakian'ny ranabavy Tsiakadaka teo dia any amin'ny Salamo faha-18 andininy faha-46 ka hatramin'ny faha-50 no hitantarany an'io. Raha mamaky isika, mahatsara ilay izy mantsy an, mifameno ilay zavatra tenenina dia mahafinaritra be hoe ngeza ilay famonjen'Andriamanitra. Tsy takatry ny saina ilay fomba namonjen'Andriamanitra an'i Davida ary dia voatantarany daholo izany. Tantarainao daholo an, ny herin'Andriamanitra ny asa. Tantarainao ny fahasoavan'Andriamanitra. tamin'ny famonjena anazy, dia tantarainy hoe Andriamanitra rehefa manao zavatra, tena ngeza be mihitsy Andriamanitra rehefa miasa teo amin'ny fiainana. Ohatran'ny hoe na dia samy famonjena zao ihany ary izany an, dia tena hoe tena amin'ny fomba tsy takatry ny saina ny namonjen'Andriamanitra azy. Hitanareo zareo hoe raha mamaky alohan'ny hidirantsika any amin'ilay nentin'ny ranabavy Kadaka teo andininy faha-47 izao an, any amin'ny andininy faharoa izy dia efa miteny hoe. Jehovah ny harambatoko sy bateria fiarovana ho ahy ary Mpamonjy ahy. Haleloia. Andriamanitra vatolampiko Izy no fialofako. Ampingako sy tandroko famonjena Izy ary fiarovana avo ho ahy. sy fandosirako. Ry Mpamonjy ahy, mahafaka amin'ny fampahoriana Ianao. Ngeza ange izany Andriamanitr'i Davida izany e! Harambato, averiko aminao ihany ny fanazavana ny atao hoe harambato. Ny atao hoe harambato dia any anaty tendrombohitra eny fa misy vato kisilasila. Harambato izany izany an, feno vato mikisilasila dia ao anatiny ao azo itoerana ao ambadikany. Rehefa any anaty harambato ny olona, ny olona anankiray, dia sarotra ny mandefa janatsipìka sy sy fiadiana hamonoana azy. Satria izany ohatran'ny hoe izy afaka mahita ny fahavalo fa ny fahavalo tsy afaka mahita azy ary na mahita ary tsy afaka ny hahatratra azy. Ny harambato dia amin'ny toerana ambony ary ny harambato fiarovana dia tena fiarovana tokoa. Karazana ohatran'ny varavarankely fa feno vato. Izany ny harambato. Ianao izany mahita hoe ireo ny fahavalo fa izy mety afaka tsy hahita anao na mahita anao koa ary izy, sarotra aminy ny hahazo anao. Sarotra. Mety hirika kely fotsiny mety hahafahany mahita anao nefa lavitra fa ianao kosa io hirika io ahafahanao mahita anazy. Ary tena tsara be mihitsy ny ao anatin'izany harambato izany. Bateria fiarovana. Voadidina. Vato daholo ny vato daholo izany. Andriamanitra vatolampiko, Izy no fialovako hoy Davida. Ampingako sy tandroko famonjena Izy ary fiarovana ho ahy, avo ho ahy sy fandosirako. Raha izany zavatra izany no tantaraina, no eritreretina, dia rariny raha ela velona i Davida ry havana. Tena rariny raha ela velona i Davida. Ary Davida tsy matin'ny zana-tsipìka, tsy matin'ny areti-mandringana, Davida tsy matin'ny fahavalo, tsy voatapa-doha, fa Davida dia tratr'antitra, sy tsy maninona ireo ny zavatra niainany. Tsy mahagaga raha ela velona izy. Ireo ny zavatra niainany, ireo ny nanodidina azy. Aleloia! Ireo rehetra ireo nefa azo tamin'ny alalan'ny inona? Amin'ny alalanà Andriamanitra anankiray. Ny karana, za manana namana karana, ny karana manana, tsy haiko aloha na samy hafa ny finoan'ny karana mety samy hafa, fa ny karana, le namako zay hindou reny ry zareo, le dorana rehefa maty, de miditra ao an-tranony aho de misy ohatran'ny karazana ohatran'ny fanaka be anankiray zay, de misy fitaratra le izy, Dia ao anatiny ao daholo amin'izay misy feno zavatra be dia iny dia hazavaina hoe reo ozy izy amin'ny anay Andriamanitra daholo. Raha tsy manam-bola rado ozy izy an dia ry Andriamanitra ry ivavahana. Raha ohatra mitady vady an dia tia Andriamanitra anankiray ity. Raha ohatra ka marary an dia tia Andriamanitra anankiray. Raha ohatra handeha voyage an dia tia. Raha ohatra ka dia ohatr'izay izany ny an-dry zareo. Hoy izaho mantsy tamin'azy, dia efa eo daholo ve hoa ilay Andriamanitra tamin'izay? Inona hozy izy no tianao tenenina? Ka raha tsy amin'izay zavatra rehetra dia eritreretinao izay hoa izany ilay zavatra mba ilainao, dia eo ve izay Andriamanitra izay sa tsy eo? Satria tsy ary ho voatanisanao ny zavatra ilainao amin'ny fiainanao. Dia tsy voavaly moa ilay fanontaniana. Fa ireo zavatra rehetra notantarain'i Davida ireo, Jehovah ihany ireo. Haleloia. Jehovah no harambatony, Jehovah no bateria fiarovana ho azy, Jehovah no vatolampiny, Jehovah no ialofany, Jehovah no ampingany, Jehovah no tandrony, Jehovah no fiarovana ho azy, Jehovah no fandosirany. Mbola azonao ampiana ange ireo e! Ndao isika mba hanoratra. Haleloia. Ndao isika mba hanoratra ry havana hoe. Ny azy ohatra, ohatra hoe ataoko hoe Jehovah no mpanolotsaina ahy. Jehovah mpananatra ahy. Iza izao ny anao Jehovah? Hoe mba soraty eo ihany ianao. Ny an'i Davida izany, harambato, bateria fiarovana, vatolampy fialofana, ampinga, tandroka, famonjena, fiarovana avo, fandosirana, mpamonjy. Haleloia! Amen! Vatalampy, izy ohatra vatalampy. Haleloia! Ny ahy Jehovah ny haniko, Jehovah ny ranoko. Haleloia! Izy le mpanala ny havizanako, Izy le mpibata ny entako, mpitondra ny entako. Jehovah no namako, tiako be izany, Raiko ary Zokiko, tiako be mihitsy izany tenenin'ny ranavavintsika Marina Tiana izany. Jehovah no mpanampy ahy hozy izy, Jesosy mpandresy, Jehovah manasitrana ahy hozy Mami, Jehovah no namako indrindra hoy Tody, Jehovah loharano, Jehovah mpamatsy ahy, Haleloia, Jehovah no harambatoko hozy izy Iama. Tsara e! Jehovah no fanafodiko, Haleloia. Jehovah no mpandrotsirotsy an'i Lina. Amen. Tsy ela velona fotsiny tamin'izao izany Davida e! Nisy zavatra tao ambadika tao. Inona no secret naha ela velona an'i Davida? Inona no secret tsy nahafaty an'i Davida? Ny secret an'i Davida? Jehovah ry havana. Jehovah. Fa misy manontany ianao indray andro any hoe, maninona ianao mifalifaly lava ohatr'izao? Jehovah hoe. Jehovah mpiahy ahy hozy izy hiaina. Azo Jehovah mpiandry ahy. Haleloia. Jehovah le saro-piaro aminà. Jehovah mpamelona andro aman'alina hoy i Neny Charline. Jehovah no fiantahantako hozy Lovely ndry. Haleloia. Jehovah mpamelona ahy hozy izy Erika. Jehovah no tanjako hoy Marie Jo. Haleloia. Amen ry havana. Aty ambanimbany aty Davida miteny, Fony azom-pahoriana aho dia niantso an'i Jehovah, eny, Andriamanitro no nitarainako, nihaino ny feoko teo an-tempoliny Izy, ary ny fitarainako efa tonga teo an-tsofiny. Jehovah mampahery amin'ny ady rehetra, hoy koa Daniela, sady ampinga manodidina ahy isan'andro. Jehovah no fifaliako sy fiainako ary anjara lovako, hoy i Sandola. Jehovah no heriko, aloko, mpamelona ahy, mpitia ahy. Ndry, hoy izy nondromalala sy heno. Tsara e! Jehovah Mpanafaka sy Mpiaro ahy hozy Erika. Jehovah Ray malala ny Raiko hozy Soameva. Jehovah Mpitari-dalana sy miantoka ny fiainako sy misahirana ny amiko Rodriguez. Jehovah ilay Mpanohana ahy ndry hozy Lina. Jehovah ilay rivotra iainako, tsara be zany Mami. Jehovah Andriamanitra Raiko hoy Haja sy Kapatichi. Fony azom-pahoriana aza izy dia niantso an'i Jehovah. Dia jerenareo tsara an! Jehovah koa saro-piaro. Jehovah le tia mandrakizay hozy izy ein. Jehovah koa le saro-piaro amiko. Aleloia. Jehovah le mpananatra. Zanaka tiana hozy izy ny tenin'Andriamanitra nanarina sy faizana. Fa inona moa izay zaza sary? Aleloia. Jehovah le Raintsika tena Raintsika. Tsy ray kely. Tsy ray nanangana hoe ray kely nitedavina karamaina mba ho ray fa tena ray mikarakara antsika, manohana antsika. Jehovah ny mpampionona ahy hozy toa, Jehovah ny fitiavako. Mahafinaritra be izany. Dia jereo fony azom-pahoriana hozy izy, Davida no andininy fahafito tsika izao an. Fony azom-pahoriana dia niantso an'i Jehovah, eny Andriamanitro no nitarainako, nihaino ny feoko teo an-tendrombohitra izy. Tao an-tempoliny izy, ary fitarainako efa tonga eo aminy. Jehovah no fiainana sy fahafenoana mandrakizay, hoy izy tsy nambaramena. Dia nihozongozona sy nihorohoro ny tany, ary niforona ny lanitra nihorohoro. Eny, nihozongozona ireo, satria tezitra Jehovah. Jehovah no miantra mahita ny ao anatin'ny foko sy ny heriko ary fitiavako, hoy Sandola. Ery ery ambony ery indray zao tsika andininy faha-14. Tsipitsipintsika ilay izy an. Dia nampikotroka tany an-danitra Jehovah Avo Indrindra, Jehovah, ny Avo Indrindra noho ny loham-peo. Jehovah no manome tombon'andro ahy isan'andro. Jehovah hoy izy Mesoa be anjany. Jehovah no heriko fiainako Bertsava. Alléluia. Alléluia. Misaotra Ranoro ka. Andininy faha-15, Dia nandefa zana-tsipìka izy ka nampiely ny fahavaloko, ary nampandeha elatra izy ka nampifanaritaka azy. Dia hita tany amin'ny fitoeran-dranomasina, hita ny fitoeran-dranomasina ary niseho fanambanin'ny tany noho ny teny mafy nataon'i Jehovah, noho ny fifofofon'ny fofonain'ny vavorony. Mampiandry ahy amin'ny ahi-maitso, misaotra ihany. Aleloia. Jesosy masoandron'ny fiainako, ilay tsy mety sasatra tsy matory andro aman'alina miaro ahy. Misaotra Rodriguez. Jehovah ny fitiavako rehetra sy izay ilaiko rehetra. Hoy Mami. Aleloia. Andininy faha 23, faha 29 nge vakintsika amin'io Samoela faharoa io. Fa ianao ny jiroko Jehovah ô, Jehovah mampazava ny fahamaizinako. Mbola afaka miteny koa zay, Jehovah ny jiroko. Marina ange zany e. Maizina ange ry havana ity lalana alehantsika ity e. Maizina ange ry havana ity lalana alehantsika eto amin'ity izao tontolo izao ity e. Ahoana no ahitan'ny olona lalana mandeha eto amin'izao tontolo izao ity? Ny tena marina tsy misy maha tsisy mahita lalana andehanana eto izany ny olona. Izany no mahatonga ny olona mivezivezy foana, midona amin'ny rindrina isaky ny mandeha. satria tsy misy jiro. Fa Davida, Jehovah ny jirony. Aleloia. Dia mazava foana ny lalan-kalehany, dia tsy potraka izy. Ary raha mbola potraka koa ary izy, mbola Jehovah koa no mpanarina azy. Mbola Jehovah koa no mpampiakatra azy, mpanarina azy. Hoy ny tenin'Andriamanitra andininy faha-30, Fa ianao no azahoako mitsarampaka melon'ny miaramila iray toko, ary Andriamanitro no azahoako mitsambikina mihoatra ny mandry. Sarotra be izany mandresy fahavalo be dia be izany. Fa Davida nahavita an'izany. Satria maninona? Satria Jehovah no Andriamaniny. Haleloia! Jehovah ny fahazavako, Jehovah tsy manavaka sady manome ny toky ny fiainako rehetra hoy Koa Daniela. Haleloia! Jehovah ny fifaliako sy firavoravoako hoy Josesy Mpandresy. Tsara Andriamanitra. Haleloia! Mahafinaritra be daholo ilay commentaire nareo. Haleloia! Raha ny amin'Andriamanitra dia marina ny lalany, ny tenin'i Jehovah dia voazaha toetra amin'ny memy. Jehovah no ampinga an'izay rehetra mialoka aminy. Jehovah izany ampinga ihany koa. Haleloia! Fa iza no Andriamanitra afa-tsy Jehovah? Ary iza no vatolampy afa-tsy Andriamanitsika? Andininy faha-33. Izany Andriamanitra izany no fiarovana mafy ho ahy. Mitondra ny marina amin'ny lalana izy. Ary manao ny tongony ho tahaka ny an'ny deravavy izy, mampitoetra eo akaikin'ny fitoerako avo izy. Andininy faha-35. Mampianatra ny tanako hiady izy, ka mihahenjana ny tsipìka varahana ny sa, mahahenjana tsipìka varahana ny sandriko. Mena ho ahy ny ampingan'ny famonjenao, ary ny famoram-panahinao no mahalehibe ahy. Alalahinao ny lalana hodiaviko, ka tsy mangovitra ny ato-tongotro. Hitanao na ny lalana alehan'i Davida ary to dia mikotana. Aleloia! Amen. Satria Jehovah miaraka aminy. Ny ady rehetra nanoloana an'i Davida, tsy nisy ka hoe resy Davida ry havana. Matoa izay Davida tsy mbola maharesy dia niala an'ilay ady izy aloha. Fa tsy hoe niady dia hoe iny izany Davida fa resy, tsy mbola nisy izany. Ndao indray isika mba hitantara kely, mba soraty kely indray hoe ry havana, inona avy kay ny ady natrehan'i Davida mba tadidinao, hoe mba tena tadidinao anatin'ny sainao, adin'i Davida tamin'iza? Inona izany ny adin'i Davida mba tena hoe mba tsaroanao? Aleloia! Mba soraty eo indray izay mba tsaroanao. Dia hoy izy hoe ity ady ity an, Davida no nandresy. Dia ity ady ity an, tsy mampisalasala fa mbola Davida no nandresy. Ilay ady tamin'ity indray an, tsisy mampiherikerika, fantatra ny zavatra mitranga fa Davida no nandresy. Satria nahoana? Satria Davida Jehovah no Andriamaniny. Davida sy Goliata. Davida sy Absaloma. Misaotra an'i Marina Athanase Marie Jo. Aleloia. Davida sy ny Filistina. Hein, io zao soratany totra. Davida sy ny Amalekita. Aleloia. Amen. Davida sy ny liona, Davida sy ny bera, Davida sy miaramilan'i Saoly, Davida sy ry Saoly, Davida sy ny Moabita. Aleloia! Amen! I Absaloma sy ny miaramilany, resin'i Davida sy ny miaramilany daholo izany. Aleloia! Voasoratrareo daholo. Reny retraretra reny. Davida sy Saoly, Davida sy reny retraretra reny. Tsisy nijanona teo amin'i Davida. Satria nahoana? Satria Jehovah no mpiaro azy. Ary andininy faha-47, Velona Jehovah, isaorana anie ny vatolampiko. Io izany tena ngeza be io teny io. Ny olona resy rehetra tao amin'ny Baiboly dia olona nanana Andriamanitra maty sy Andriamanitra mety maty daholo. Na Andriamanitra efa maty mihitsy, na Andriamanitra tsy afa-mihetsika, sary vongana. Fa ny nahatonga an'i Davida tena nanana avantage, velona ny Andriamanitr'i Davida. Haleloia! Velona Jehovah. Za rehefa misy mahita voninahitr'Andriamanitra miseho aho, ohatra hoe misy olona mijoro vavolombelona, ohatra hoe misy olona entina vavaka dia mijoro vavolombelona. Faly ilay fanadino dia hoy za hoe velona Jesosy, velona Jehovah, aleloia. Mandresy Davida satria nahoana? Davida sy ny fahavalo rehetra. Tsy maka sarotra tokoa izany e. Mahafomehy marina izany, Davida sy ny fahavalo rehetra. Fa maninona Davida no maharesy foana? Velona ny Andriamanitr'i Davida e! Raha maty io an! Dia resy isaky ny mihetsika. Izany no mahatonga ireny olona ireny resy foana manana Andriamanitra maty. Hoy izy ny, hoy izy ny sinoa, mantsy antsika kristiana, Ny naleo ny Andriamanitra naleo, Andriamanitra hafahafa be, telaka dia maty, telaka dia maty, satria teraka izany ny 25 décembre, dia maty indray rehefa Paska. Ny naleo Andriamanitra hafahafa be, telaka dia maty, telaka dia maty. Ka ny antsika telaka dia maty fa tena velona mandrakizay amin'izay, haleloia! Ha! Amen! Teraka dia maty fa tonga dia velona mandrakizay. Ny antsika irery izany ny Andriamanitra velona e. Io mahatonga antsika ireto tokony tena olona tena tahin'ny Tompo ry havana e. Tokony olona tsy kivy izany e. Sady velona ny Andriamanitsika no tsy matory na rendrika. Aleloia. Tsika no mierikerika indraindray. Ny mahatonga antsika matahotra dia fanadinoana fotsiny eo amintsika. Tsika tsy tsy misy finoana fa tsika mora manadino. Fa iza moa ny Andriamanitsika io? Isika izany isaky ny hiaritra zavatra dia tokony izao tokony courage foana tsika. Tsy adinointsika fotsiny fa velona ny Andriamanitsika. Tsika hoa tsy tsy manam-pinoana, tsika efa ato anatintsika ny finoana hoe tsika manana Andriamanitra. Fa indraindray adinontsika ilay izy. Adinontsika hoe velona ange io Andriamanitsika io. Adinontsika indraindray hoe io Andriamanitr'i Davida io ihany, io Andriamanitr'i Jakoba io, io Andriamanitr'i Abrahama, io Andriamanitr'i Isaka io ihany, io ihany ange ilay Andriamanitsika. Izay no mila velomana antsika, fahatsiarovana, fitadidiana, tsy hiala ao anatintsika. Fa io Andriamanitra velona an'i Davida io ihany, ny Andriamanitra velona miaraka amintsika. Aleloia. Raha mandalo ady ianao amin'izao fotoana izao, somary misy an'izay tahotra izay ao anatinao, misy ohatry ny angoisse hozy ny fiteny frantsay, ohatry tsy mampi- tsy mampilamina anao. Be fanahiana tsika, feno tahotra tsika. Tadidio fotsiny fa velona Jehovah. Aza adinoina fa io Andriamanitra Ray tokana io, io ihany no iezahantsika tompoina amin'izao fotoana izao. Io ilay Andriamanitra ilay nampifanaritaka ny fahavalon'i Davida. Io ilay Andriamanitra niaro ny ain'i Davida na dia efa ao ampovoan'ny fahavalo aza. Aleloia! Aleloia! Io Andriamanitr'i Davida io, io ny Andriamanitritsika. Io ilay mpiaro an'i Davida, io ilay Andriamanitra saro-piaro. Io ilay Andriamanitra ilay tonga dia saro-piaro. Mandray antsika ohatry ny anakandriamaso. Vao voakitika tsika dia voakitika izy. Io ihany ilay Jehovah Andriamanitra. Ka raha niteny taminao aho teo, Raha niteny taminao aho teo hoe, Inona kay ny adin'i Davida ka nahatonga an'i Davida resy? Dia mba miteny anao koa androany, inona kay ny ady teo anoloanao dia efa nahatonga anao hoe tsapanao hoe resy ianao? Ny tena marina, tsy mbola resy izany ianao hatramin'ny nivavahanao. Tsy mbola resy izany ianao hatramin'izay nivavahanao. Manao ange ianao jery todika dia tena taiza no nisy fotoana ady nolalovanao dia resy ianao. Aleloia. Fa rehefa tena dinihana, tsy mbola nivoaka resy izany tsika. Satria Andriamanitra saro-piaro amin'ny anarany ary Andriamanitra saro-piaro amintsika. Te teny aminao androany an, ary te hampahery anao. Manana Andriamanitra velona tahaka an'i Davida isika ry havana. Jerenareo tsara ilay zavatra nijoroan'ny ranabavy Kadaka vavolombelona teo. Tsy nety nisokatra ilay kapohan'ny tomobilan-dry zareo. Ranabavy Kadaka tsy mahay mécanicien, tsy mahay manao, tsy mahay manao mécanicien. Ranabavy Kadaka tsy tsy mahay mekanika. Fa inona ny hainy? Mivavaka. Nisy olona izay nijoro vavolombelona tamiko vao tamin'ny tamin'ity herinandro ity. Maty ny tomobilany. Rehefa maty ny tomobilany eo an-tokotany eo ankizy vehivavy. Dia rehefa maty ny tomobilany eo an-tokotany eo, dia manontany anahy foana izy sao dia mba misy mécanicien any Rado mba any. Dia tsy tsy hitako iza mécanicien antsoina ho eo aminy. Dia misy mécanicien namako izay dia antsoiko fa mialangalana tsy mety mankeo aminy. Mampirerikena anah ilay ranabavy. Izay tonga mandalo eo amin'ny tranony dia io ny tomobilany maty. Aleloia. Inona no mampatahotra antsika? Inona no mampierikerika antsika? Fa tsy velona ve ny Andriamanitsika? Fa tsy Jehovah Andriamanitra ihany ve? Aleloia. Tsy io ve ilay Jehovah Andriamanitr'i Davida e? Tsy io ve ilay Jehovah Andriamanitr'i Isaka e? Inona no mampatahotra anao? Aleloia. Ho tahin'ny Tompo anie tsika rehetra. Mahereza ianao fa Andriamanitra lehibe io Andriamanitra Tompontsika io e. Mahay mandatsaka mampifanaritaka ny fahavalo amin'ny kotroka sy ny tselatra io a. Mahay manjera ranomasina amin'ny fahavalo an'alikisa io a. Mahay manokatra lalana eo amin'ilay tena tsisy lalana io a. Tany efitra tonga dia asiany lalana. Tany karakaina tonga dia asiany ra asiany asiany ony. Haleloia. Aiza ry havana nisy an'izany? Raha olona mbola tsy mahafantatra an'Andriamanitra no resahantsika an'izany a, toy ny olona tsy misy izany, mandra-pahafantanay hoe misy izany Andriamanitra izany. Haleloia. Ho tahin'ny Tompo anie tsika rehetra. Mino aho fa voarainao ny hafatra androany. Mino aho, Haleloia, fa voarainao ny hafatra androany. Ino ny compte-ko? Rado Akia Radio. Misy aminareo ve mazoto hizara fahatsapana? Inona no zavatra mahakasika anareo? Inona ny azonareo ambara? Afaka miantso anareo amin'izao fotoana izao aho. Dia mizara fahatsapantsika. Tapitra ny toriteny. Tapitra ny toriteny dia hiditra amin'ny famelabelarana ny tenin'Andriamanitra. Hiditra amin'ny fizarana fahatsapantsika. Raha misy mahakasika anao an, amin'ilay teo dia afaka miantso ianao moa raha tsy misy fizarana fahatsapana dia hanao hira isika. Aleloia. Aleloia. Ah, raso asiana sary an. Efa misy tafiditra ao an. Aleloia. Efa misy tafiditra ao an. Fa aloha asiantsika sary. Rahefa ao ary an. Ao ve an rahavavy Sandola? Rahefa ao anao dia afaka miteny, hanao fitenenana. Oh! Satria efa tsy ao indray izy. Tapaka. Aleloia. Raha efa ao ary 100 dollars dia omena anao ny fitenenana inona ny azonao ambara androany an? Inona ny azonao tenenina? Eka, Jesosy Pasitera dia mankasitraka nanome fitenenana. Betsabetsaka ny azo ambara fa ny teny tena voaraiko androany dia zavatra rehefa velona dia zay Iza izany fa Jehovah Andriamanitra vahavantsika dia Izy dia velona. Dia izay no tena nahakasika ahy, antsika izany tsy tokony hifahatahaka amin'ny mila tadidintsika fa hoe velona Andriamanitra dia miasa izany ary tsy mila izay hoe zavatra misy amintsika fa velona Andriamanitra vavantsika. Izay izany ny lesona tena voaraiko androany an. Dia mankasitraka anareo mianadahy a. Jesosy anie hamaly fitia. Amen. Aleloia be a, mankasitraka Sandola a. Dia Jesosy hamaly fitia anao dia misaotra indrindra amin'ny fizarana fahatsapana fa mahafinaritra be ny fizarana fahatsapana. Mahereza hatrany an, dia mitombohozotra sy fahasoavana hatrany hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny Tompo Ranabavy Sandola. Aleloia. Indray ary isika mpiditra olona hafa manaraka indray. Rahefa ao indray ary an, andraso aloha an. Rahefa ao indray ary an, Zoky Haingonirina dia omena anao ny fitenenana. Ao ve Haingonirina Rodriguez? Yaya, za Pasitera. Mankasitraka nanome fitenenana dia manonona ny fitiavana an'i Jesosy amintsika rehetra dia mankasitraka anareo mianadahy koa tamin'ny tenin'Andriamanitra. Ny zavatra tena nahakasika be anah androany dia hoe i Davida tena hoe ela velona satria tratrantra mihitsy ny Davida, tsy maty an'ady izy fa tratrantra tsara i Davida satria reko le tao amin'ny Salamo faha-18 teo iny ny fiainan'i Davida hoe izy izany tena nitoky tamin'Andriamanitra, Andriamanitra nataony fiarovana ho azy, vatolampy vatolampy miankina amin'ny fiainany iray manontolo mihitsy izany dia i Jehovah daholo ny fiainany fiarovana ho azy. Dia tsara tsara mihitsy Davida fa tsy maty an'ady. Dia isika koa raha sendra hoe mandalo olana dia tsy tokony hierikerika isika, tsisy tokony hampierikerika antsika fa tokony manao jery todika isika hoe Jehovah tsy miova fa Jehovah Andriamanitra ilay Andriamanitr'i Jakoba, Andriamanitr'i Isaka, Andriamanitr'i Abrahama, Andriamanitr'i Davida, io ihany Jehovah Andriamanitra ivavahantsika. Dia tsy tokony hierikerika isika fa tokony handresy amin'ny ady izay lalovantsika. Dia izay no nahakasika anah Pasitera dia mankasitraka indrindra. Tahin'i Jesosy. Aleloia be, mankasitraka indrindra Angelina Rodriguez, tsara be ilay fizarana am-pahatsapana fa dia mankasitraka anao an. Dia Jesosy anie hamaly fitia an'i Haingo Nirina Rodriguez. Aleloia. Ao indray ary ny manaraka. Aleloia. Asiantsika sary ihany an. Iza indray ary ny manaraka ao. Aleloia. Rehefa ao ary ry zandry Tojo a, dia omena anao avy hatrany ny fitenenana inona ny azonao ambara androany. Jesosy daholo tsika rehetra a! Dia misaotra betsaka Pasitera nanome fitenenana dia mankasitraka anareo mianadahy ihany koa tamin'ny toriteny a! Ny ahy ny tena nahakasika anah le fijoroan'ny vavolombelona an-dRanabavy Kadaka aloha voalohany indrindra ndry tena finoana izany e dada a! Ianao zanako tonga dia efa voay ny kapoaka! Aleloia! Dia mahafinaritra le finoana, tsara alain-tahaka. Dia tena velona tokotra an'ilay izy an! Tena isaorana amin'i Jesosy tafasokatra le le capot. Dia fehezam-baovao an'i Pasitera koa tena nahakasika be anah hoe na dia maty pompe électrique ary tena grave rehefa maty an'iny pompe électrique iny dia efa tena izay no nataony fa dia efa vola be vao mahavita mananana anazy izay fa tena mahafinaritra koa ilay hoe nankany an-trano aloha dia tena nivavaka tonga tamin'ny anaran'i Jesosy amin'izay tonga dia nandeha dia mahafinaritra e, tena mampitombo finoana. Dia mankasitraka anareo mianadahy dia tahin'i Jesosy daholo. Aleloia, mankasitraka be dia be anao rahalahy Tojo tamin'ny fizarana fahatsapana mamy be dia Jesosy hamaly fitia, mitombositra dia mitomboa fahasoavana hatrany hatrany, mahereza foana foana amin'ny asan'ny Tompo, Aleloia, marisika hipiditra olona hafa manaraka indray ary, Aleloia, hipiditra olona hafa manaraka indray tsika, ka raha efa ao ilay olona dia tonga dia omentsika azy avy hatrany ny fitenenana. Marina te anà, inona ny azonao ambara anao ny fitenenana? Mankasitraka Pasitera, ny tena nanamarika anà androany an, ny tenin'i Zokadaka hoe ohatran'ny hoe nanao définition ny atao hoe velona izany izy an, dia zavatra miasa manatanteraka ny zavatra rehetra efa velona hatramin'izay ka hatramin'izao. Azo antsoina Jehovah hiresahana vatolampy fiarovana dia famonjena tsy takatry ny saina no azo avy amin'i Jehovah. Tena nanamarika an'ahy izay zavatra notenenin'i Zokadaka izay. Dia manarak'izay ilay tenenin'ny pasitera hoe tsy mahagaga raha ela velona Davida satria Jehovah ny secret-ny noho ny fiarovan'i Jehovah azy, noho ny Any izany izy mitsoaka rehefa misy zavatra manjo azy. Dia Jehovah koa ohatran'ny hoe famaliana an'izay dia lasa saro-piaro tamin'i Davida izy. Dia maharesy foana Davida satria velona Jehovah sady tsy matory, tsy rendremana, tsy rendrika. Dia isika mbola tsy resy mihitsy izany isika, tsy mbola resy mihitsy isika nanomboka ny fotoana nivavahantsika. Fa aza matahotra, aza mierikerika, matokisa an'Andriamanitra fa mahay manokatra lalana Izy. Bonne nuit daholo tsika rehetra rehetra, tahin'i Jesosy. Aleloia, tahin'i Jesosy a, marina tena dia mankasitraka anao tamin'ny fizarana fahatsapana fa Jesosy hamaly fitia dia mitombosotra tsy fahasoavana hatrany hatrany, mahereza foana amin'ny asan'ny Tompo. Aleloia, zay daholo angamba no nizara fahatsapana a. Zay daholo. Ndao ary tsika hanao hira tsika. Alléluia. Ataontsika ity hira mahafinaritra be ity, hira izy ity sy nataontsika. Haleloia. Eto dia mihomakomana ny mitondra am-bavaka ny mpivavaka aorian'ny toriteny fa. Aorian'ity ity tsika dia hivavaka sy hivavaka ho an'ny firenena. Mino finaritra tompoko. Mampijaly sy mampitanotrika anah Na koa hoe fa trotraky ny ota natao Jesoa tsy manary le tsy mahafoina mandà Momba firy izao fiainantsika izao Mampijaly sy mampitanotrika anah Na koa hoe fa trotraky ny ota natao Jesoa tsy manary Lay tsy mahafoina mandà Jesoa tsy manary Lay tsy mahafoina mandà Jesosy ô, zay miaraka aminao dia mahery Jesosy ô, eo an-tananao tsy ho very Tsy olana hoe izay an-dalana Antsoina ho ahi-karazana Jesosy ô, zay miaraka aminao dia mahery Jesosy ô, eo an-tananao tsy ho very Tsy olana hoe izay an-dalana Antsoina ho ahi-karazana. Ie, mety hilaza angamba ianao hoe inona intsony no tokony hahavelomako fa toa olana foana no sedraiko amin'ny fiainana. Mihamaizina amiko ny teny aman-danitra ankehitriny ho anao izao izao, ho fampaherezana anao. Koa aza kivy, mitraka, jereo Jesoa dia mivavaha fa Izy ilay tsy mahafoina mandao sady mbola hiady ho anao. Marobe ireo izay manenjika anah, miady mafy ny hahasolafaka anah, satria mantsy mandroso hatrany ianah, Jeso no kiady mangina no anjaranah. Maro be ireo izay manenjika anah, hiady mafy ny hahasolafaka anah, satria mantsy mandroso hatrany anah, eh, Jeso anao mpiady, mangina no anjaranah. Amen Jesosy Ianao tokoa ilay tsy manary anay an. Ianao ilay miahy anay an. Rehefa miaraka aminao izay dia mandresy. Rehefa miaraka aminao izay dia tena tsy resin'ny fahavalo. Rehefa miaraka aminao izay dia voavonjy. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny fahavelomanao eo amin'ny fiainanay. Tena tsapanay tokoa hoe velona ny Andriamanitray. Tena misaotra an'Andriamanitra izay a nanome anay anao Jesosy ho famonjena ho anay. Dia mba lasa tahaka an'i Davida izay. Lasa mba tahaka an'i Isaka izay. Dia fantatray fa raha mbola ady koa ny eo anoloanay dia tsy maintsy fandresena no batainay satria miara-mandeha aminao izay. Misaotra Jesosy malala. Fa izany teny izany mba tsy ho very maina tena tena. Aoka tsy ho adinonay na rahoviana na rahoviana. Aoka tsy ho adinonay fa velona ange ny Andriamanitray e. Androany ny havana tena tiako mihitsy ianao androany a, hisaintsaina an'izany ary angatao mba tsy ho adinonao izany mandrakizay mandrakizay fa ho tsaroanao foana fa velona ny Andriamanitsika. Velona ny Andriamanitsika ary saro-piaro amintsika foana io Andriamanitsika io ary tsy mamela antsika ho viravirain'ny fahavalo izany io satria tia antsika Jehovah. Sady tia antsika Izy no velona Izy. Aleloia. Bateria fiarovana, harambato fialofana, vatolampy ijoroana. Aleloia. Ampinga sady zana-tsipìka no sabatra. Aleloia. Tsara Ianao Jesosy a. Tsara Ianao Jehovah ô. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. Hita io izany toriteny izany mba hamoha be dia be aty anatinay tsirairay avy mba tsy ho voatsaingoky ny vorona mpihaza fa tena hoe haniry aty anatinay a. Hamoha avy izato teny hitondra vokatra be dia be amin'ny ara-panahinay ary hampahery anay isan'andro isan'andro. Dera laza saotra sy voninahitra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay a. Izay tsy voalazako ianao malala ny mahasoa mihoatra lavitra noho izay mba rehetra entinay anie ho ataonao amin'ny tsirairay avy izay tokantrano izay vatan'olona izay mba tonga nanatrika izao vavaka izao. Misaotra Jesosy malala o. Haleloia. Amen. Isika fitenenana ranabavitsika Lina amin'izao fotoana izao hivavaka ho an'ny firenena. Lina anao ny fitenenana. Mankasitraka Pasitera nanome fitenenana dia hiaraka hivavaka isika hamarana an'izao fotoana izao ho an'ny firenena. Jehovah malala ô, dia tena hoe nahazo hery tokoa izay Jesosy aho mivoaka amin'izao fiaraha-mivavaka izao satria mbola nasehonao anay ny qualité retraretra anananao Jehovah ô, tanisaina teo daholo izay mety ho vitanao, izany no takatry ny sainay fa mbola maro be tsy voatanisa no qualité anananao Jehovah ô. Tsy diso mihitsy Davida nitanisa an'ireo hoe harambatony ianao, batterie fiarovana ianao, mpamonjy azy ianao, vatolampiny ianao. Izay koa Jesosy a, manana anao tahaka izany koa izahay, tena mahatsiaro izahay fa hatramin'ny nandraisanay anao ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay Jehovah ô, dia Tena hoe manamafy an'izany tenin'i Davida izany izay, ary tena sambatra izay mbola afaka miaina an'izany, an'izany teny izany, mbola afaka mandre an'izany, mampahatsiahy anay indray fa Andriamanitra velona Ianao Jehovah ô, tsy fohy ny tananao fa mahavonjy, ary Andriamanitra tsy rendremana tokoa Ianao Jehovah ô. Na inona adinay izany dia mampianatra anay hoe mbola hitoky Aminao hatrany, hijoro hatrany, hanana fanantenana Aminao hatrany, Mandrakizay mandrakizay na mandra-pihavina eny amin'ny rahon'ny lanitra. Izany mihitsy Jesosy a! No andrandrainay, itondranay ny firenenay Madagasikara eto am-pototry ny seza fiandriananao masina Jesosy. Izany firenena izany dia tena hoe maro ny olona izay midradradradra, miantso vonjy amin'ny lafiny rehetra rehetra Jesosy a! Maro ny olona ampahoriana, ampijaliana, tena hoe anjakan'ny rofy, ny aretina, fijaliana rehetra mihitsy e! Nefa toa tsy mahita anao Andriamanitra ny fahatsaranao fa toa mihazakazaka amin'ny karazana Andriamanitra etsy sy aroa mitady saringitina Jesosy ah. Eto ianao dia mbola mampiseho fa vonona ianao fa ho Andriamanitry ny Malagasy rehetra ianao raha manaiky mandray anao ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany tsirairay avy amin'io firenena io Jesosy ah. Izany no angatahanay, izany no itarainana aminao hoe Jesosy malala o. Aoka ny Fanahy Masinao hiasa. Amin'ny tsirairay avy mihitsy izay rehetra mahatsiaro fa mandalo olana, mandalo sedra, tsy mahita vahaolana etsy sy eroa intsony, hitodika aminao amin'izay fa mivelatra ny tananao, misokatra ny tananao, ny tananao tena mitsotra, afaka mandray ny rehetra rehetra, tsy isan-kanavaka, fa mbola vonona ianao no vatolampin'ny tsirairay avy, vonona ianao no harambaton'ny Malagasy rehetra rehetra, n'iza n'iza miantso vonjy aminao Jehovah. Ka ho tonga any am-pototsofin'izay rehetra miantso vonjy anao anie sy mitady anao fatratra anie izao teninao izao Jesosy ah mba hamonjy azy ireo amin'ny fiainany-ko dia mba hiteny tahaka an'i Davida izy fa vatolampy sy fiarovany ary fa batterie fiarovana amin'ny fiainany tokoa amin'ny tena hoe momba azy manontolo tokoa anie ianao Jehovah. Aleloia Amen dia tehirizo izay Jesosy tsy ho tanteraka aminay hatrany izany teny izany hampijoro anay rehetra rehetra izany teny izany ka raha hisaraka eto izay dia tsy ho hadinoinay izany fa hitoetra ato anatin'ny fonay tanteraka tokoa ary hiainanay sy hampiharinay mandrakariva amin'ny fiainanay Jesosy a izany teny mamy nampitainao aminay izany dia voninahitra dia ho anao irery ihany Tompo fisandratana dia ho anao mandrakizay Aleloia Amen. Aleloia be a! Mankasitraka be dia be anao ry zoky Rinah tamin'izany vavaka mamy be izany fa tena mamy be vavaka ny firenena dia Jesosy hamaly fitia. Tombosa sy fahasoavana hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny Tompo. Misaotra an'i Rinah tsika tamin'ny vavaka firenena, misaotra ny anabavintsika Kadaka koa tamin'ny toriteny mamy be dia misaotra an'i Nambinah tamin'ny vavaka fanombohana. Misaotra anareo rehetra izay nizara fahatsapana izay tsy adino ary indrindra indrindra Amin'ny farany nefa tsy kely indrindra dia nareo rehetra rehetra izay tonga niaraka taminay teto an, niaritra niarina niari-tory an, nifampahery teto. Jesosy hamaly fitia anareo dia mitomboa fahasoavana hatrany. Raha mbola tsy tonga any amin'ny lalàna Jesosy ka tahin'ny Tompo velona soamantsara tsika dia rahampitso indray tsika mihaona eto an, amin'ny ora mahazatra. Aza adino fa ny Akiradio dia mandeha foana, akiradio point radio 1 2 3 4 5 point com, akiradio point radio 1 2 3 4 5 point com. Misy toriteny isaky ny adiny 3 amin'ny 4:17 maraina amin'ny 4:17 alina. Samia tahin'ny Tompo mahereza daholo. Amen.